ny fandrarana sy lafiny arabaritra mandritra ny hetsika la grande braderie de Madagascar spécial fête des mères izay tanterana ny faha 12 ka hatramin'ny 20 ny volana May ho avy izao dia isy ny trano eva manokana ho an'ny JK Group mampitondraina ny anarana hoe JK Expo ny anjinjiny ao anatin'izay moa mikasika an'izay no entina amintsika eto anatin'ity fanadadiana irana amin'ny ravakaran-dremanalina sy Mamra Samuel ity. Manolotra ny hetsika JK Expo ny JK Group mandritra ny hetsika la grande braderie de Madagascar spécial fête des mères ho tanterahana ny 12 ka hatramin'ny 14 ny volana May ho avy izao eny amin'ny lapan'ny fanatanjahantena sy ny kolontsaina Mahamasina. Isan'ny mpiara-miasa amin'ny JK Group amin'izany moa ny compagnie Air Madagascar izay manana tolotra manokana. Isaky ny mividy tapakila zotra alavitra na ny long courrier makany Europe sy Asie dia misy ny fanomezana tolotry ny Airmad ka afaka misafidy ny mpanjifa na imprimante photo na tablette zany. Marina fa misy fihenam-bidy 200 amin'ny vidiny mora indrindra izany tapakila izany izay azo jifaina amin'ny vidiny 9 sy 9 tapitrisa ariary monja. Efa haute saison tsika dia amin'io no bedabeny avy eto amintsika no andeha vacances any Europe makany Europe ampiasako dia misy koa ireo olona makany Asia mandeha miantsena sy mandeha mitsangatsangana dia ararotinay zany zay mba mena fahafapo bebe kokoa izy amin'ny alalana tarifa fa mora sa miaraka amin'ny akademy miaraka mandritry ho hetsika io dia misy ireo fitaovana medikaly samihafa atolotry ny JK Group ary eo ihany koa ireo solosaina ho an'ny rehetra. Ny JK Expo dia hanolotra tolotra miavaka sy goavana mandritra ny grande braderie. Ao aloha zany no hanolorana amin'ny fomba ofisialy ilay BPI na le blood pressure improver izay fitaovana anankiray hoentina hitsaboana ny tosidra. Ao anatin'io ihany koa zany ilay IVE na ny inhaleur vapeur expert. Zay zavatra zay dia natokana kosa ho an'ireo olona izay manana olana amin'ny fisefona na ny problème respiratoire. Izy ity dia fitaovana kely anankiray izay azo ampiasaina na aiza izany hoe portable mandeha pile izy io ary afaka tena mamonjy ianao ao anatin'ny fotoan-tsafitra sy ny maika. Azo atao ihany koa ny manohy ny fitsaboana mandritra ny toromarika omeny dokotera any an-trano. Izay zany no ataontsika hoe mahakasika ny fahasalamana. Raha mbola eo ihany koa ny tensiomètre médical électronique amin'ny endriny vaovao. Ny ankoatr'ireo dia manohy izay ny lay tetikasa ordinateur pour tous. Amin'ny fotoana io zany no anohizany ireo izay efa nisoratra anarana ny processus d'acquisition ordinateur io. Amin'izay fotoan'izay dia ilay 500 na ny apaha-efatra ny vidin'ilay ordinateur izay ho safidiny no ho arotsany mandritra io fotoana io. 30 andro dia ho tonga eto amintsika ny ordinateur ary manomboka amin'ny 15 ny volana Jolay any dia efa hoeny ampianatanan'ireo mpianatra ireo zany voalaza teo aloha ireo. Ao anatin'izay ihany koa ny lay ordinateur satria be dia be ny fangatana izay tonga teto anivon'ny JK Group mahakasika an'ireo ordinateur mba ho an'ny olon-tsotra indray fa tsy ho an'ny mpianatra. Koa dia namaly an'izay zany izahay ary dia mandritra ny hetsika grande braderie io ihany koa zany no ahafahan'ireo olon-tsotra manao ny komandy. Ny tolotra rehetra izay atao komandy mandritra ny grande braderie dia 50 isan-jato no anaovan'ny no arotsaka ilay olona izay manao komandy zany ary 50 isan-jato ihany koa eo amin'ny fanolorana ny vokatra rehefa tonga eto an-toerana. Marina fa famandriana no tanterahana mandritra ny hetsika la grande braderie de Madagascar ary 30 andro na 90 andro aorinan'io no menan'ny mpanjifa ny vokatra no fandriany. Marina ihany koa fa misy ny fidirana manokana ao amin'ny ilay trano eva misy ny JK Expo ka ny fidirana manakaiky ny bazar du quartier no andehanana amin'izany ary ao amin'ny petite salle ny lapan'ny kolontsaina sy ny fanatanjahantena Mahamasina no ahitana ny JK Expo.